Eto amin'ny Bazary Tsaramandroso, mpivarotra ivelan'ny tsena. Milomano tanteraka ao anatin'ny ranom-potaka, fofona maimbo izy ireo mivarotra amin'izao fotoana izao. Taorian'ny rotsak'orana lavalava ny alin'iny dia izao ny zava-misy iainan'ireo olona eto. Asa fivelomana andavanandro, amelomana ny vady aman-janaka anefa ny varotra. Hatramin'ny sakafo masaka, ny trondro sy ireo tomaty ary ireo kojakoja ilaina amin'ny sakafo mihitsy no amidin'izy ireo amin'izany. Angatahan'izy ireo amin'ny kaominina ambonivohitr'i Mahajanga ny tamberin'andraikitra satria 400 isan'andro no alain'ny kaominina amin'izy ireo. Dalle anefa etsy ankilany, tsentsina. Io dalle io mba asiana fijerena eo amin'ny kaominina mba iangaviana mba hijery fa tena tsentsina ny fasika daholo le dalle fa mavo noho ny arabe. Inona no manjo anareo ato zany zao rehefa avy? Mahazo anay ka io. Tsy manjary mihitsy ny fiainanay eto dia izao ny iainanay isan'andro isan'andro. Olana ato aminareo mpanao gazety, kanaly tampona. Raha tampona ny kanaly zany dia feno le rano agnaty kanaly dia very aty amin'ny arabe le rano. Dia manjary feno goudre amin'izay le arabe. Sahirana zany ny mpandeha, eo ny bajaj, eo ny magnaraka sisin'ny lala. Tsy mahazo ny trottoir intsony fa miady erika amin'ny arabe. Fangatahanay izany amin'ny kaominy, mila mba magnadio satria ny kaominina mangala quittance aminay eto 400 isan'andro. Mangala isan'andro isan'andro nefa tsy mangala magnadio an'le kanaly. Satria devoir ndreo tokony hagnadio ny kanaly mba amin'izay ny rano zany tsy mi-deborde ivelan'ny arabe. Fa ireo zany faly mahazo vola foana. 400 isan'andro, 400 isan'andro. Fagnakarakarana vahoaka zany sisa. Zay olagna mampalahelo anay. Mila koa zany président fokontaninay teto nangataka ordi bac ordure tsy nahazo. Tsy hay gn'antony. Zay olagna. Tsy naharitra ny zava-manjo ireo mpivarotra eto amin'ny fokontany izay tantanan'ny lehiben'ny fokontany. Nidina nijery azy ireo ary nanara-maso ihany koa ny zava-misy ny tenany. Efa ela hoy izy no nandefa taratasy fangatahana dabam-pako tany amin'ny kaominina izy ireo mba hafahana manala ny loto ao anatin'ny lakandrano. Indrisy anefa, tsy misy izany hatramin'izao. Ia, ny olana moa izany aloha misy e, raha eto amin'ny bazary hors marché no resahana. Ny tenako moa izany an, manentana foana ilay mpivarotra ireo an, ary zareo an manadio an, fa kosa nangataka bac à ordure ny tenako an tamin'ny janvier 2021 hoe hanadio an'ity toerana ity, jusqu'à hatramin'izao tompoko an tsy nahazo bac io, miantso tompon'andraikitra hoe aiza ho aiza ny bac à ordure nefa mpivarotra ireo hanadio an'ity hors marché ity dia tsy mahazo bac, inona ary no azonay atao? Io tsy azonao atao amin'ny tanana ireo fako ireo dia iny no arianay ary amin'ny fanariam-pako. Dia ny vahaolana koa zany ny commune urbaine, ianareo no maka quittance par jour isan'andro amin'ireto mpivarotra ireto. Ny fokontany tsy mangala na dia ariary ara ny vola. Ka donc anjaranareo, adidinareo maniraka ireo curage canal anareo hanadio an'ity lakandrano ity fa miteraka fahadoboana ho anay ato anivon'ny fokontany Tsaramandroso Ambany. Ankoatra izay, nambaran'ny lehiben'ny fokontany fa tokony asiam-panatsarana ihany koa mba hiarovana ireo fako eto amin'ny daban'i Tsaramandroso tsy hilatsaka ao anatin'ny lakandrano. Izao zany ny vahaolana hitako amin'ity resaka fanariam-pako eto amin'ny Bazary Tsaramandroso ity, mangataka anareo commune zany tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny commune mba asivo arofanina re tompoko izy ity e! Azo fa na asianareo parpaing de dix na quinze miakatra izy mba asiana mur eto mba inona ny antony hi-defense an'le fako tsy ho latsaka ao anaty canal satria zay koa facteur iray manokana mahatonga mahatsentsina an'ity lakandrano midina makany amin'ity Tsaramandroso ity le fako avy ato satria zareo manary fako a mety tonga de manary aty ivelany fotsiny fa feno le baka de arindreo ivelany de iny zany fako iny avy eo tsofin'ny rivotra zao ma fotoana latsakorana koa de ndesin'le rano le fako de lasa mivarina anatin'ny lakandrano de manatsentsina le lakandrano. Raha izao zava-mitranga izao aloha dia atahorana ny eo amin'ny lafiny fahasalamana ho an'ny mpividy sy ny mpihinana fa indrindra ireo mpivarotra izay mipetraka ora maro tokoa mandritra ny fanatanterahana ny asany. Ankilany, manimba ny lalana ihany koa ny rano mikoriana izay lalana vao namboarina tsy ela akory izay. Ilaina araka izany ny fandraisana andraikitra farak'izay haingana.